naneo ny hevitra momba ny fanambarana nataon'ireo mpanao politika izay nanangana ny vovonana cercle de réflexion pour l'éveil, l'espoir et la renaissance a créé ni Front National ni antoko tiako Madagascar na ny team vovonana izay nahitany mpikambana atao amin'ity antoko ity izay nivadika freana ary dia lasa nanohana ny candidat mpifanohitra andao arahana ary ny fanamarana nataony antoko team manoloany izay fivadia pitokisana izay. Rehefa maro sy mpanolontsaina dia mandeha zavatra rehetra fa tena mpanolontsaina tena manolontsaina amin'ny fo fa tsy le olona anarana fatikitsika nefa mivaky losy tsy tahotra tsy enatra ny sasany dia samy mivatika eo azy zao nefa mpatombona andraikitra ihany ka dia anareo mpanolontsaina entina ambavana mba tena miasa ny fanahy masina miasa anatinareo ka nolontsaina araka izay tolontsaina entina mpampisoana ny firenena indrindra commune Antananarivo renivohitry Madagasikara vavady ny firenentsika ity mba ho mpanolontsaina fanandrify tsara amin'izay navotana ny vahoaka fa tsy sanatiavy vava ireo olona nametrahana fatokisana kanefa dia samy laza pahabe maso tsy tavatra tsy enana anazy ny azy nisy namana tamin'izany fotoanandro zany nisy mpiara-mitolona nisy tompon'andraikitra ny antoko politika tato anatin'ny team na mpianatra atsika zany natao hoe éthique politika zany secrétaire général zany na mpianatra atsika ny tokony atao zany na mpianatra ny sobam-bahoaka atao aloha zany ny lalana tokony atao sy ny discipline dia gaga dia vanaka omaly fa inona no nanjoa fa nisiny zao le fotsiny tadintsika ny tsara tao ho tsaroany rehetra foana ninninona zavatra mitranga ny ratsy atao ahoana tsara